I vadika tanteraka ho any amin'ny pejy politika indray kosa isika tao anatin'ny fampalalam-baovao ho hatrany tsy manaiky ny vokam-pifidianana izay hivoaka rampitso ny mampalalaky ny fanambarana izay nataon'ny Pierre Raoulder amin'ny tokony foanana ny fifidianana izay nitotosaina tamin'ny 25 ny volana desambra lasa teo. Manamafy ny fitakiana amin'ny famerenana ny fifidianana izay nitotosaina ny 25 desambra 2020 ny vondrona politika mamparatarian'ny Andry Rajoelina. 20 ora mialohan'ny amoahan'ny HEC ny vokatra ofisialy ny fifidianana loholona dia nilaza i Pierre Raoulder, lohalisitry ny mampara teto Antananarivo, fa nahinona didy avoakan'ny HEC mikasika amin'ny fifidianana. Tsy izy rehefa tsy manafoana tanteraka amin'ny fifidianana no tanterahana ny 25 desambra 2020. Izany resaka valiteny HEC amin'ny senatorial izany a tsy hanyny problema anay, satria ny problema dia tsotra, niala bato matsiravina nitranga avy tamin'ny communal sy tamin'ny senatorial. Iny tamin'ny senatorial moa izany le endriky ny ala bato tsy aorinany fifidianana hoe ovana ny resultat ohatrany natao tamin'ny communal, fa le fanerena natao tery vay mata tsy mbola nisy nanao ohatra izany teto Madagasikara hatramin'izay nahafirenena n'ity firenena ity, ary nanaovanay fanamarihana sy ny ombonany rehetra mihitsy a, satria dia niariary be loatra, niala bato taloha dia miafina ny tsisy mahafantatra fa tamin'ny DDB io, fa dia taomina ny conseiller sy ny grands électeurs zany a dia atao tery vaimantana ampitahorina fa kahitintsika raha tsy mividy HVM nareo, lasinareo taomina dia ampidirina ato dia midira io, dia isaina ny vato ambiny commune ray dia miditra indray nareo dia lasa miseho ny zavatra hafahafa zay niarahana nahita. Ny zavatra fanamarinana nataonay dia tsotra, nanaiky izay andray anjara noho ny demokrasia, nanaiky izay andray anjara satria fa nandray anjara tany amin'ny communal, fa raha iny ny endriky ny fifidianana iny a tsy izy. Noho izany a le fifidianana mihitsy amin'izao fotoana izao no tsipahanay hoe avereno a foany ny fifidianana iny. Raha ny vokam-pifidianana vonjimaika navoaka ny senita amin'ny 5 janoary lasa teo ny jerena, toerana iray ao amin'ny antenimeran-doholona no mety azon'ny mampara tao Mahajanga, saingy aorian'ny famoahan'ny HCC ny didim-pitsarana mikasika amin'ny fifidianana loholona vo anambara na hiditra ao anatin'ny antenimeran-doholona na tsy izy ireo.